Romanina toko fahavalo. Romanina toko fahavalo a, ny andinin'ny fahavalo a sy ny fahasivy a, eo amin'ilay tapany voalohany indrindra hatreo amin'ilay faingy voalohany, hatreo amin'ilay virgule voalohany. Romanina valo sivy, dia iarahantsika fiangonana mamaky zany a amin'ny anaran'i Jesosy. Ary izay eo amin'ny nofo dia tsy mahay manao ny sitrapon'Andriamanitra, fa ianareo tsy eo amin'ny nofo fa ao amin'ny fanahy. Hatreo ryavana. Ary izay eo amin'ny nofo dia tsy mahay manao a ny sitrapon'Andriamanitra, fa ianareo tsy ao amin'ny nofo fa ao amin'ny fanahy. Manampy antsika le dikateny ombonana andrenesintsika teo eo amin'ilay andinin'ny fahavalo a, dia mamaky ny dikateny ombonana hoe ary izay eo amin'ny nofo a dia tsy mety ho sitrak'Andriamanitra, tsy mety ho sitrak'Andriamanitra. Ny dikateny second de hoe le hoe tsy mety a ho sitrak'Andriamanitra de ataony hoe ne peuvent plaire à Dieu, ne peuvent plaire à Dieu. Riavano sotra ny tompo isika ny amin'ny hafatra omeny antsika fiangonana amin'izao maraina izao. Le hafatra de faran'izay tsotra de hoe katsao amin'izay re ny ho sitrak'Andriamanitra, katsao amin'izay re mba ho sitrak'Andriamanitra ianao. Andao isika fiangonana hiara-napa-kevitra mba hi plaire à Dieu. Andao isika hiara-napa-kevitra mba hi plaire à Dieu. Lazao raha le voisin ianao dia amin'izay mba mpitory teny ianao, ary mba lazao amin'ny fandresen-dahatra moa fa aza mamenamenatra amin'ny teny aminy hoe mba tadiavo amin'izay re ny ho sitrak'Andriamanitra. Ndao raha riava, tadiavo amin'izay re ny ho sitrak'Andriamanitra. Ary fantatro fa maro no mahiteny frantsay a, dia hoe mba tadiavo amin'izay e ny hi plaire à Dieu. Ndao ary zay zay le afatra riava. Raha misy avanao sendra tsy tafangona rehefa tonga any an-trany ianao, za tsy tafangona fihinakainy toriteny teo, dia hoe tadiavo amin'izay mba ho sitrak'Andriamanitra zay ry avanao zay. Dia manoro antsika ny soratra masina tsotra kely le toriteny, izay eo amin'ny nofo dia tsy mety ho sitrak'Andriamanitra. Isany tsy mety ho sitrak'Andriamanitra dia ao anandreo izy la andiny fahasivy a, fa izay eo amin'ny fanahy no sitrak'Andriamanitra. Iza ny sitrak'Andriamanitra? Zay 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 le izy dia le fahamarinana fahatelo hoe ko amin'ny bebara, ko amin'ny bebara dia andeha ao amin'ny fanahy ianao. Ahoana le fahamarinana fahatelo? Ko amin'ny bebara dia andeha ao amin'ny fanahy ianao. Zay le toriteny, zay le toriteny. Tadiavo amin'izay re ny ho sitrak'Andriamanitra. Fahamarinana voalohany a araka le nanononana azy teo zany dia hoe ao zany ny olona ery amin'ny andinin'ny fahadimy izy araka ny nofo. Eo amin'ny andininy fahavalo izy ao amin'ny nofo. Mitovy ihany ny zavatra lazain'ireo riavana, sokajin'olona ray ihany ireo, fa zany hoe misy misy fahasamihafana kely. Le hoe olona araka ny nofo a dia araka ny teny Paoly amin'ny andinin'ny fahadimy a, dia hoe tsy manao afa-tsy mihevitra sy zavatry ny nofo, ny fafinaretan'ny nofo, ny zavatra eto amin'izao tontolo izao. Zany no mbahana ao an-tsaina, zany no ironany saina hoy ny diem dika teny ombonany, zany préoccupation ho le dika teniteny frantsay zay. Misy olona veto any kafa ny sainy, any kafa ny préoccupation, fa ny vatabeny fotsiny eto so de ianao zany araka ny nofo zany avanao. Zay le izy, zay ny préoccupationnao,
momba ny nofo ny ti antany. Dia eo amin'ny andiny ny fahavalo dia hoe miresaka indray Paoly hoe olona ao amin'ny nofo. Rehefa jerena le fandaharan'ny apôstoly Paoly an'le fampianarana dia hoe azo lazaina fa na mitovy azany hoe araka ny nofo sy ao amin'ny nofo a, le ao amin'ny nofo a azo lazaina fa mafimafy kokoa. Le ao amin'ny nofo a dia tena hoe le olona tena hoe roboka amin'izany nofo zany, roboka ka tena hoe anjakan'ny nofo tanteraka ny fiainany, tapahan'ny nofo tanteraka ny fiainany, ny lalàn'ny nofo no mandidy azy. Le hoe mandeha araka ny nofo a, ah tonga saina ihany le olona, marinainy ange le teny pastera mi hoe tokony hiala amin'ity fandizany ity fa mbola tsy vitako e, fa de manao ihany indraindray na de tsy mandeha boaty aza manao ihany indraindray ohatra ah nitrotra tena trotra nasosotra nahita an'le mpiara-miasa amiko ray tena nitrotra tena hoe nanao fihetsika tsy mety mihitsy a etsetra etsetra ah za manao servisy ny dekona tena tema te hiala amin'izany aho mbola tsy aritro mihitsy le misioseo le ampitombo laza ampitombo voninahitra ao am-piangonana zay le olona mandeha araka ny nofo fatama tsy mety izy fa indraindray izy mbola latsakao ihany fa le olona ao amin'ny nofo a dia tena hoe oropoka ao mihitsy tena hoe oropoka ao ry havana manao zavatra mifanohitra amin'ny sitrapon'andriamanitra manao zavatra tsy sitrak'andriamanitra. Ile mandeha araka ny nofo ity manko a io le atondry zareo tanora hoe manao fiainana manao lavia fa maninona roroa reto mbola tsy mivady eny mbola tsy tena tapa-kevitra pastera za koa mbola teanao lavia aloha e zay le zavatra fa lefa miteny aminareo le manao lavia zay fa ozy izy le pastera anakiray zay ianao mandeha araka ny nofo io ianao amin'ny nofo io fa tary fa hoe tsy manao lavia ianao fa manao lamoro ianao ry tanora malalo, manao lamoro ianao e, ary tsisy tanora misainato ka manaiky an'izany hoe rehefa jeren'ny mpiara-mivavaka aminy nininona fanamarina tenany ka teneny hoe reny le mpanao lamoro. Nefa dia araka amin'ny tenin'ny pasteny mampiona teo hoe firy nge le lamoro e, firy le izy de iverenana le izy, manao lamoro ianao satria mandrafy an'andriamanitra zay hoe fototry ny fiainana. Manao lamoro ianao satria hoe rava ny fihavananao amin'andriamanitra, raisinao ho fahavalo andriamanitra, mandrafy azy ianao araka le tsy njeny anarantsika tao amin'ny jakoba tamin'ny faran'ny toeravana zay no afatra voalohany ho antsika ravana asain'ny tompo mandiny tena isika hoe so de isika zany hoe mbola ao amin'ny nofo zany ka nofo vola mikarena fitadiavana laza sy voninahitra fitadiavana sitraka amin'ny olombelona fitadiavana zay hoe ampamirapiratra ny tenatsika so de zany no mbola mandidy sy manapaka fiainatsika. Ny olona ao amin'ny nofo arak'izany de tsy sitrak'Andriamanitra, ary ny olona ao amin'ny nofo arak'izany de tsy toetra ao amin'ny fiainana, efa lazaina teo a, tsy toetra ao amin'ny fiadanana, tsy ahita fahasambarana. Ary aza fangaro ny atao hoe fahasambarana sy fiadanana amin'ny fahafinaretana ry havana. Famarinana faharoa de zao ozy izy le andinin'ny fasivo miresaka atsika izy de hoe ianareo a ao amin'ny fana, ianareo a ao amin'ny fana. Efa tery ambony tery ihany koa Paoly no miteny hoe araka ny fana, de eto indray izy miteny hoe ao amin'ny fana. Iza moa le olona ao amin'ny fana ry havana? Le olona nandray an'i Jesosy a ho tompony a sy mpamonjiny de hoe velomin'ny fanamasina le fanahiny ny olona rehetra manam-panahy daholo, fa am'le fotoana andraisanao ivanao fo a no
miasa ao amin'ny fanahinao, mamela, manaitra ny fanahinao izay natoritory, mamela ny fanahinao izay natotona tsitoromaso pahafatesana riavana ka tsy nanananao fifandraisana tamin'Andriamanitra. Izany ny olona hoe araka ny fanahy ary ao amin'ny fanahy. Io moa tsy dia tena mitovy ny fitenin'ny mpitory tenina, samy manana ny tompo ary izy. Sasany milaza hoe ianao le tamin'le nandray an'i Jesosy iny any dia hoe nahazo ny fahasoavan'Andriamanitra manokana, nandray manokana ny fahasoavan'Andriamanitra, dia iny dia hoe ampya ahatonga anao a ho masina sy ara-panahy. Misy miteny zany, misy indray miteny hoe io a asa ataon'Andriamanitra, asa ataon'ny fanahymasina mendalana, le hoe fanovana sy le fanamasinana sy le fampitoviana endrika atsika amin'i Jesosy. Tsy samy marina zany avana, samy marina zany ary tsy any le problema, fa le problema dia hoe ny olona ao amin'ny fanahy nahoana nahoana dia tsy maintsy misy zavatra tsy ara-panahy, tsy maintsy a ariny a sy esoriny a ao amin'ny fiainany. Raha miato kely a zany zao dia mamela anareo kely segondra vitsivitsy, tinio kely araryavanao hoe tinio vetivety hoe raha mandrean'izany toroteny zany ianao atreto, inona ny zavatra everinao fa hoe tokony sorona, tokony ariana ao amin'ny fiainanao? Ataosika andiny tena vetivety. Sotra ny tompony amin'izay segondra vitsivitsy izay, inoko tanteraka ryavana fa misy olona vitsivitsy maromaro no vain'ny tompo no ny fankatoavany an'izay teny izay ryavana. Ary ho marina rabaky teny aminy le filazana indraindray atao karazana plivava fotsiny hoe tsy tahaka n'izay nidiran'ny tato a no ivoany a avy ato an-tranon'Andriamanitra anio maray. Fa le olona amin'ny fanahy zany a dia arak'le tamin'ny aranofo to ihany a mandeha araka ny fanahy izy, ao amin'ny fanahy izy, misaina ny zavatry ny fanahy izy, mirona any mizavatry ny fanahy izy, mise préoccupe ny amin'ny zavatry ny fanahy izy. Zay ny ravana le ao amin'ny fanahy zany, zany le ao amin'ny fanahy, misaina, mirona, manome lanja. Ahoana moa zany hoe misaina ny zavatry ny fanaza? Misaina zay hoe any Kristy izy, misaina ny momba ny Kristy mandrakariva izy. Mieritreritra an'izany hoe nahatongavan'i Jesosy olona zany, misaina hoe maty Jesosy, fa tsy hoe maty fotsiny Jesosy, tena hoe misaina izy ambara-panana ny faresen-dahatra hoe maty ho aty ho miazo fijaliana to Jesosy. Zany ny olona fanaza amin'nyriavanao, fa tsy katekisma fotsiny zany hoe Andriamanitra tonga nofo Jesosy teraka dia maty teo amin'ny azo fijaliana ary nitsangana tamin'ny maty, fa tena hoe misaina, misaina ny an'i Jesosy, misaina ny zavatra tiany ny fanahy, ny zavatra tiany ny fanahy riava dia ny vavaka, raha tsy fantatra hoe zavatra tia ny fanahy zany ahantra ohatran'io ihany ny fiainam-bavako ry avanao, ahantra ohatran'io ihany le fiainam-bavako. Misaina ny zavatra ny fanahy izy, ka tsy miteny fotsiny manao plivava hoe misaotra anao zay Jesosy ny amin'ity baiboly vakinay miteny ity, fa tena isakafoanana isan'andro, ivelomany fanahiny isan'andro, isan'andro io baiboly io. Zany olona misaina, zany olona misaina ny fanahy ry avanao, ny olona misaina ny fanahy dia hoe fantany fa olo-kandalo izy eto amin'ity tany ity, ary ny tena izy dia ny lanitra riavana, ny tena izy dia ny lanitra. Ka ny olona misaina ny fanahy, ny olona mifanahy, ny olona mironany mizava-panahy
mahita ny volana izy dia ampiasainy io volana io anampiana amin'ny fitorina ny filazantsara ilazana eran'ny tany hoe attention ianao nyfanahy io nge ka tsy sitrak'andriamanitra ary tsy idirana any an-danitra zany no andaniko ny volako sy ny areko ry avanao zany io lofanazana ary zany no andrasan'ny tompo amintsika anio isaina ny fanahy isaina ny zava-panahy samy hita mandeha ao nyfanahy ka tarie tapahana araka le louange atao contrôle sa andiavana ary rehefa misainany zavatry ny fanahy ry avana ka ao mifanahako dia hita eny ivelany zany hita eny ivelany le toetra ao anatiko le fanahiko efa miveloma ny fanahy masina za le navaozy ny fanahy hita aitya velany zany rehefa misaina hoe tsy ataoko tsenjery fotsiny ny galatianina toko fahadimy momba ny vokatry ny fanahy fa mba misaina n'izany fitiavan'andriamanitra zany misaina n'izany fifaliany zany misaina n'izany fiadanana zany amoa vo ao aminao ny fanahy masina ry avanao ary dia mba hiaina ianao zany hoe ao amin'ny fanaza rehefa elany ela fa tsy hoe ao amin'ny romanina toko favalo izay zany resaka hoe araky ny fanahy sy araky ny nofo zany ao amin'ny nofo sy ao amin'ny fanahy zany zany no andrasan'andriamanitra amintsika ry avana ary misy olona ry avana misy olona manamaivana ny teny tahaka izao dinona ny zava-doza mitrango amin'ny fiainany zava-doza mitrango ny fiainany mandray an' jesosy izy a sincere izy amin'ny voalohany ok fa ianao voateraka iny a satria ianao nandray an' jesosy a nandray fanahy masina sady mbola misy zavatra ara-panahy aminao satria nateraka indray anao fa misy zavatra tsy ara-panahy koa aminao na misy zavatra ara-panahy anao a fa misy zavatra ara-nofo ao aminao ary matetika reny olona reny ny tena hoe sarympantarina indrindra atao efa niova foa ohatra mbola tsy niova fo atao hoe gentilisa totra nefa hoe nandray an' jesosy ihany kanefa ry avana ianao manao an'izany mety tsy fantatry ny pastera mety tsy fantatry ny mpiara-miangona aminao hoe sady tsy ara-panahy ianao no ara-panahy fa ny tompo mahafantatra ary ny tompo mahafantatra fa zany fomba anao zany ry avana dia fomba ny fahavalon'andriamanitra zany fomba ny fahavalon'andriamanitra zany ary araka nyteny teo fahafatesana fahafatesana no ifarany zany ary zany ny zava-doza zavatra mandoza ny fiangonana ry avana tsy ny fjkm ihany fa ny fiangonana rehetra nininona anarany reo olona hoe sady ara-panahy ny tsy ara-panahy reo satria izy tsy izy a nanao zava-maivana zany hoe misaina ny zavatra ny fanahy zany dia fahavalon'andriamanitra izy mamaky baiboly izy misy fotoana izy mamaky baiboly fa fahavalon'andriamanitra mpamaky baiboly zany le izy mirotsaka katekomena izy amin'ny fandresen-dahatra raisina mpandray izy tsy atao ny zava-dehibe ho tompontsohan'ny mpandray ny fanasan'ny tompo zany hoe mamaky baiboly sy fanatrehana ny fanasan'ny tompo zany araka ny fanekena toetrana eto anylohany azo fijaniana eto ry avana mpandray ny fanasan'ny tompo izy fa mpandray ny fanasany tompo fahavalon'andriamanitra dia manaraka ny lalam-piainana izy dekona izy eo fa dimy ambyroapolo taona fa telopolo taona dekona mitafy akanjona dekona ry avanao fa dekona fahavalon'andriamanitra mety dekona izy fa tsy dekonin'andriamanitra mety mpiandry izy fa tsy mpiandrin'andriamanitra ry avanao satria mpiandry fahavalon'andriamanitra tsy misaina zavatra ara-panahy fa misaina ny zavatry ny tany a sy ny zavatry ny nofo sotra ny tompo isika sotra ny tompo isika satria teneny mafy ary teny mpitiavana satria tiany isika iova amin'izay ry avanao mba hoe ho lehilahy sy vehivavy sitrak'andriamanitra
tena hoe mplaire amin'andriamanitra. Fa ny olona sitrak'andriamanitra ihany no andova ny lovany any an-danitra ry avanao. Sitrak'andriamanitra ihany. Ka inona ary no andrasan'andriamanitra antsika? Rehefa nitenenintsika ny olona ao amin'ny nofo dia tsy sitrak'andriamanitra. Ny olona ao amin'ny fanahy no sitrak'andriamanitra. Inona ary no andrasan'ny tompo amiko a amin'izao maraina izao? Beba ry avanao. Inona moa no atao hoe fibebahana ry avana? Fibebahana dia zavatra faran'izay tsotra. Fiovan-tsaina izay mahafoaka, izay mahafoaka ny sitrapo sy ny faniriana rehetra. Fiovan-tsaina mahafoaka ny sitrapo sy ny faniriana rehetra. Fibebahana no ilainao, fa tsy fombafomba mpivavahana bebe kokoa ry avanao. Fibebahana, fiovan-tsaina, fiovam-po. Nafinaritra le tenina mpitory teny anankiray zay, manohitra antsika zay ao amin'ny nofo ary ny farany araka le tenenina teo a dia tafasaraka amin'andriamanitra zay fotom-piainana ary mitahiry fahalovana dia tsy maintsy hifara any fahafatesana. Ozy izy le mpitory teny anankiray zay, kristianina maro ozy izy dia azo oharina amina hoe voankazo tsara tarehy. Dia ny voankazo tsara tarehy iny ozy izy a raha apetraka eo ambony latabatra iny afaka telo andro iny, tsetsehnao eo a, afaka telo andro, efatrandro, afaka herinandro iny a, lo iny, lo iny. Iny voankazo iny indray a raha ohatra apetraka ao anaty frigidaire dia elaela kokoa iny voaloa, fa tsy maintsy olo foana iny e, tsy maintsy olo foana iny. Dia ohatran'izay hoy izy le kristianina, le kristianina hoe any anaty frigidaire ohatrany hoe le krist le frigidaire zany le fiangonana ti hitombo amin'ny fomba ampiangonana izy, zao ny fitsipika e, zao ny fomba dalàna e, zao ny fanao rehefa misy fankalazana e. Kristianina any anaty frigidaire ianao ry avanao, fahalovana sy fahafatesana ny farahanao. Tsy fomba mpivavahana betsaka kokoa no ilay ny tompo aminao fa fibebahana ry avanao, fiovan-tsaina mahafoaka fiovana sitrapo sy fiovana faniriana. Fiangonanao, fiangonanao teny aminao ny tompo hoe okzay ny fomba ivelana, okzay ny fomba ivelana, okzay ny fomba ivelana. Miova fo ianao, tapao ny hevitra amin'izao maraina izao hoe Jesoa tia manantona anao, tapaka ny hevitro, tapaka ny hevitro, iova. Zay fotsiny nandrasana aminao, zay nandrasana aminao. Fa za te ho sitraka ho any, mazava ny teninao, za te ho sitraka ho any, za te hiainao anaty fiadanana, za te hanana fiainana be dia be, tiako ho santarina ety an-tany zany fiainana be dia be zay sitrahako amin'ny fahafenoana zany any an-danitra. Ary le fiainana atolotra ao an'ny olona, sitraka ho, te ho sitraka ho e, tapahako ny hevitra, iova. Dinina ry avana ny zavatra mitranga rehefa manapa-kevitra ohatran'izany ianao. Araka lerantsika tao manatrika antsika eto Jesosy, hitany, hitany asan'ny teninao, teniny a ao am-ponao, amboly a alahelo marina izy, amboly a alahelo ny faratsiana, alahelo noho ny fahotana nataonao. Tsy misy olona hoe nandray an' Jesosy ka tsy nitomany sy nalahelo momba ny fahotana ry avanao, tsy mi-existe zany. Olona mpanaraka fomba mpivavahana raha tsy nalahelo noho ny fahotana zany. Fa zany ny tiany tompo atao, te hiasa aminao izy, ampiaiky heloko anao, anome an'izany hoe alahelo noho ny fahotana zany, alahelo mody fibebahana, alahelo mody fiovana. Hoy ny apôstôly Paoly, tsy hoe alahelo misy olona malahelo be noho ny fahavoazana ety an-tany,
misy olona malahelo be noho ny vokatry ny fahadalana dia simba ny tokantrano sy voaroaka amin'ny asa, tsy zay loatra le alahelo resahany io. Fa raha amin'izay ianao ka hoe ana misy alahelo vokatry ny fahadalana, misy alahelo vokatry ny zava-dozana azy anao, ka misy mpanompon'Andriamanitra manoro anao hoe kapoka avy amin'Andriamanitra io ary ny zanaka tiana no anariny sy fahaizina io trano may io maharim-pitiavana amin'Andriamanitra ho anao zany. Fa miova ianao, miova ianao. Zany no andrasan'ny Tompo amintsika rehavana. Miova ianao. Ary teny Tompo a ho avy androtsaka fanahy masina ho ao aminao. Tsy hoe fanahy andalo fotsiny, fa fanahy hitoetra, fanahy onona aminao. Tsy fanahy hoe hiserana fotsiny, fa fanahy te ho tompontranony fonao e. Dia hiaso aminao, hitarika anao, ampitoetra anao, ampitoetra anao ao amin'ny fanahy masina. Riavanao, riavanao. Mbola andro ny fahasoavana zao, mbola andro ny fahasoavana zao. Ary te hoe manome fotoana ny Tompo ibebahana. Zany ny mbola antony havelomako sy havelomanao amin'izao maraina izao. Mba azahoanao mibebaka ka hivelona tahaka ny lehilahy, tahaka ny vehivavy, sitrak'Andriamanitra. Ho voninahiny irery a ary ho fahasambarantsika sy ho fiadanantsika. Amen.